daholo tsika rehetra rehetra. Ao anatin'ity vidéo androany ity dia hitantaranareo ny zavatra niainako an'izany nanaovako coulisse izany. Araka ny efa hitanareo tanaty publication tany sy ny tamin'ny télé dia nantsoin-dry zareo tao amin'ny fandaharana coulisse, izany hoe isaorana be dia be ry mama ô. Et je peux dessiner? Oui, tu peux dessiner ma chérie. Dia isaorana be dia be indrindra indrindra moa izany no niantso anà. Asa hoe mbô hitany ve hoe tsara feo ve Jasha? Nantsoiny ary dia tena fifaliana lehibe ho anà ny hihirahira satria raha tamin'ny mbola kely ny zavatra. Manga! C'est très joli! Bébé c'est pour toi! Oui, merci ma chérie. Anisan'ny zavatra tena tiako tamin'ny mbola kely izany ho lasa piso izany. Saingy taty aoriana efa lasa niova tanteraka ilay ilay drafitry ilay fiainana izany dia lasa izao sipa mampime amin'ny internet izao no nataoko a. Nefa dia izay mihitsy no mahafinaritra satria eny antsefatsefany eny misy surprise kely, misy olona miantso anao hihira. Dia indrindra indrindra za anisan'ny tena mba mpankafy ny tarika Kiky a. Anisan'ny tena nahafantarako an-dry zareo ary anisan'ny tena mba ninamanana izany tao anatin'ity sehatra sehatry ny ara-tserasera izany dia izay koa no tena anisan'ny zavatra nahafinaritra an. Ato anatin'ity vidéo ity ny zavatra ho tantaraiko anareo a, ny making of kely a. Araka ny hitanareo amin'ny sary izao a, dia ohatr'izao ny ambiance anay. Anisan'ny mitarika mahafinaritra ary tena be tsikitsiky sy be vanivany a. Dia zareo mitarika Kiky a. Ny fitarainanay tsy mampaninona anao. Reo fotoana omeko anao Toa zary sangisangy foana. Ny zavatra tena tantaraiko aminareo tao anatin'ity aventure ny coulisse on TV teo amin'ny TV plus ity, efatr'andro monja niantso anah hoe Tairo misy coulisse dia enao mba mihira. Hira nitako tamin'izay ilay tsy sahy. Tantine anay hono anisan'ny teneniko hoe za hoa nantsoina ohatrohatrao fa anisan'ny ity hira ity ho ataoko tsy sahy dia hoy izy hoe hira efa efa mpandre iny fa raha ataonao iny dia mba ataovy amin'ny version anao a. Dia misy bandy akama mpiara-mpitendry aminay zay mantsy misy fotoana manao an'le traiteur dia ry zareo amin'ny resaka animation a dia nieritreritra hoe tairo hoa ataontsika acoustique atao milamindamina araka ilay itiavako anazy. Felana ny anaran'le bandy mpiara-mitendry ana amin'io a. Hitanareo amin'ny sary io izao fa teo zay le nanao an'ny repetition zany hoe tao ambadiky ny TV plus a. Ilay hira tena tao anatin'izay tena mbola tsy hay tsara an. Hitanareo ao amin'io angamba fa mbola mitazona tononkira tsara mihitsy aho satria tsy nahay an. Dia nangatahako tamin-dry zareo ry terme mba asio tongony hoa dia mba hijerevana ilay parole satria ilay parole ary mbola tsy dia tena haiko tsara. Haiko raha hitanareo amin'ny sary rehefa avy eo satria ho alefako eto ihany ilay fa hoe hita ihany ve za hoe mamaky tononkira an. Ndao indray ary isika hipetraka ety am-pilasin'ny toeran'ny mpijery. Dia mba manahoana ary ny hiranareo rehefa hirain'ny olon-kafa amin'ny endriny hafa ihany koa? Ho ampandrosoantsika avy hatrany ary ny mpanao cover. Asa raha fantatrao ny ao am-poko ao, fitiavana maniry anao. Tsy sahiko lazaina, matahotra aho mantsy, sao lavinao. Tsy fantatrao izao efa raiki-pitia Mijery anao manjary mankahia Tsy tantiko ery Rahoviana ary mantsy ho tsampanabo ty fitiavako mangina Hikotrika ianao nofiko hatrizay Hanasitrana ity foko efa lasanao Tsy ampy angamba mantsy ny hery ananako Hamorako fitia aminao. endrikao izay mitsiky malefaka miantso ahy Inoako fa te hiresaka fa tsy sahy Rahoviana ry mantsy vao tsapanao ny fitiavako mangina Hikotrika aho ianao nofiko hatrizay Hanasitrana ahy ny foko efa lasanao Babona Rahoviana ry mantsy vao tsapanao ny fitiavako mangina Hikotrika aho ianao nofiko hatrizay Hanasitrana ahy tsy foko efa lasanao Babona Ooh yeah Babona aho Babona aho Babona aho Babona Misaotra tompoko. Zavatra tena tantaraina mikasika an'io sehatra io ihany koa, tamin'izay teo alohany io za tsy nieritreritra mihitsy hoe ndry Nini indrindra indrindra tao ambadika tao dia nihira diso diso be daholo fa tena tena stressant anie tena ary tena marina mihitsy ilay zavatra teneniko tao aorianan'io rehefa mba nandeha ny resadresaka. Tsy sahy hiry antarika kiaka no kaloin'i Antso Bon Martin tamin'ity alahady harivariva ity Salama, isan'ny manahoana felana nareo? isan'ny Manahoana felana Haingo? ato amin'ny feonkira. Merci Felana. Misaotra Felana. Miarahaba anao. Salama Tonga nareo soa eto rehetra amin'ny rehetra. Colisson Ah, TV. pression. Ah! Zay vao afaka ny relax. Henjana Fa be. matahotra mampatahotra be nga le mihira eo. Ndry ireo mampatahotra ny paozin-dry zareo mijery anah dia ohatran'ny efa misy fotoana natahotra be dia ohatran'ny hoe za tsy hijery an'ireo kifiny maso za tsy hijery. Marina hoe vao haingankaingana ianao no nantsoiko a, tampotampoka moa izany tiako tenenina. Tampoka be ka hono nanantsoiny anah hoe hihira hono dia. Nanao ahoana ary ny fanomanana an'ilay hira efa fankafizana ny tarika Kika ihany koa Ie. aiza ho aiza? Za nankafy tarika Kika zao fa za mbola tsy nahafantatra an'le sary teo le lisany lava volo et tout ça tena ouh tena hay ve efa lavitra be dia tena hita zany ohatran'ny hoe mba miaraka mifankafantatra aminareo hoe hay ve zany satria za koa vao haingana vao olon-dehibe fa za tena mbola zazakely tamin'ny androny a dia tsara be le expérience mahafinaritra be le hoe hira hira ty hirana karaoke efa niteny mihitsy hoe io sy tsy sahy io no ataoko dia hoe hirana karaoke a dia hoe t'as intérêt hoe mba hiovaova tsy ohatran'ilay faheno amin'ny karaoke tsy haiko raha tianareo fa iny no vita Mety. iny no vita Raha zao ianao zany vao hoe tena nankafy an'izany tarika Kika fantariko ihany aloha misy an'i Johnny ato, Fantatro ny misy an'i zareo Lilia, a. misy an'i Joss. Za mahafantatra hita Dia zao ianao fantatro vao ny zareo. mankafy ve? Ah fa ela Tsy no mety zany. nankafy fa tsy fantatro le tsy na tsy mbola nahita an'ilay tamin-dry zareo lava volo, tena tsy nampoiziko hoe lava volo be mitovy amin'ny halavan'ny voloko ny an'i Nini. Eny ary e, fahitan'ny tena amin'ny seza mena ny hira nataon'i Antso Bon Martin ary e. Ohatran'ny hoe manao fifananankira. Aa le izy aloha de za zany ohatran'ny tonga de ohatran'ny sanaka vava mihitsy satria mieritreritra hoe hira noforoninao zany de hoe hirain'ny olona ohatr'ireny an sady amin'ny façon-ny an de tena mandona be fa de misaotra betsaka. Nahafinaritra ilay izy. Ny gitaran'i Felana koa tena nampihaingo an'ilay izy, nakarinao kely ilay izy any amin'ny farany. Misaotra e, mankasitraka. Ny hira rehefa mihoatra ny 20 taona dia nefa raha tsy sahy zao efa mihoatra ny 25 taona dia hoe raha nareo zany amin'izao manao an'ilay izy an hoe mbola ataoko hoe mbola tsy teraka Firy angamba taona iny Nini? 1995 namoahanay 12, an'iny hira 13, iny. 14, 15. Telo taona Ie, dia mahafinaritra izany an, satria ny hira amiko an rehefa rehefa mahazo taona ohatr'izay zany dia efa azo lazaina hoe vakoka ilay izy zany. Dia hoe misaotra anareo zany amin'izao zany amin'le gitara sy ny feo zany e. Sira e! Sira ry Misaotra ty ry an'le lety feo e! a. Le feo Za misaotra. za manokana tena amin'ny seza mena nahita ohatran'ny hoe niainanao izany iny hira iny. Ohatran'ny hoe mampahatsiaro ny tamin'ny tamin'izaho mbola adolescente. Hitanareo ilay manana crush hono izy ny ny ankizy amin'izao. Un crush, hira ho an'ny crush io, crush ilay hazavaina an'ireto olona efa Hazavao, nahazoazo hazavao, taona ireto. hazavao. Crush ilay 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 bandy ilay mahatara anao fa tsy sahy miteny ianao. Dia tamin'izaho izany ianareo mbola tsy crush ny filazana azy fa hoe ilay mitia mangina. Dia ity izany an hira ho atolotra ho an'ny ankizy manana crush. Eny ary e. Misy fanontaniana kely ve ianao? Araraoty teny izao ho an'zareo. Teny izao ny fanararaotako a. Ohatran'ny gaga fotsiny aho izany nahita an'le ahoana ny fomba fikarakaranareo an'le volo lasa olioly iny. Le karazam-bolo mihitsy. Iny no atao hoe volo olioly. Olioly. Olioly le volo zany, tsy tena Curly. mitsotra be zany. Curly ihany Ah. izy e. Curly. Dia ohatr'izay. Ka ny anahy zany olioly le voloko an, dia zay no mahatonga anazy mibotsina be. Dia zay aloha no tena nanapa-kevitra mihitsy aho, tena hoe tsy maintsy tapahako ity fa tena tsy zakako intsony satria tena ngedalahy be eo ambony eo Mavesatra be, ambony eo fotsiny ilay izy. mavesatra be Zao ny aho zany tongilana. maivan-doha aho zao. Eh, azo anapirimana téléphone na Ah, portefeuille. Nenà tamin'izany an, tantaraiko anao fa nenà tamin'izany misy lalitra tafatsofoka tao dia kapohako ohatr'izao dia maty eo ilay izy ah. Tsy mila ki, tsy mila casque intsony izany Nini rehefa mandeha mandeha moto. Izay fanontaniako. Fanontaniana tsisy idirany, ny ahy fanontaniana tsisy idirany foana rehefa manontany aho. Mbola anontaniako ary nareo hoe ahoa, tsy tery be ve ilay pataloha iny? Hitako tena ohatran'ny tena ah! Nefa izy mihetsiketsika be. Mihetsika tena tery hono izy, za tena mandinika ilay pataloha hono izy, za tena henjana izany pataloha taloha izany. Ilay tamin'ny clip tamin'ny, na tsy io, fa ilay tamin'ny clip ohatran'ny tena coincé kely izany Nini a! Ah, ohatran'ny tsy maninona, ohatran'ny ohatran'ny à l'aise. Ny marihako fotsiny an, raha hitady jean ianao tamin'ireny, tsy mahita ianao. Ary mbola tsisy an'izany hoe friperie. Tsy ny tsy nisy izany friperie. Fa raha hitady jean ianao dia zara ianao raha mahita dia tonga dia lafo be ilay vidiny. Tonga dia 3000 tamin'izany, 6000, 6000 ariary an. Nefa tamin'izany fotoana izany izany dia tsy mahita ianao fa ny manamboatra izay izany an, nanamboatra lamba hoe soga mampanjaitra. Soga an, dia lokoinay mangamanga tamin'izany, nisy fandokoana dia lokoinay mangamanga. Cabeline moa ilay izy teo. Ilay fandokoana azy. Hafa mahafinaritra daholo e. Zay fanontaniana. Eh mba tsara tantaraina ho an'ny ankizy amin'izao ihany. Eny ary e. Raha izay ny fanontanianao, misy firariantsoa manokana ve va atolotrao mivantana ho an'ny tarika Kika amin'izao alahady Ary hariva izao? firariantsoa izany dia mba ho tafita amin'ny taona 30 manaraka indray izany ny tarika Kika dia mba ho ela aza omena aho fa izany rehefa le manao Atao lasa firari- bebe izany ka feo izany rehefa fi- hoe firariantsoa dia ohatran'ny hoe tonga dia bebe ny ataontsika dia mba ho lava andro iainana amin'ny 30 taona ho avy manaraka indray ny tarika Kika dia mba ho dimbiasin'ny zafikely a, rehefa tsy afaka mihira dia misy andimby indray hoe Kika version deux point zéro a, zay ny Misaotra firariantsoa mama be a! fa Misaotra enga anie mama be a! fotsiny a, mba tsy handoko jean fa mijaly ny jean dia lasa mampijaly jean. Mankasitraka an'i Antso Martin nanaiky niaraka taminay teo amin'ity alahady harivariva ity, nisy amin'ny fiainana teo amin'ny gitara. Mankasitraka. Zavatra tena teneniko anareo an, ny zavatra rehetra rehetra izay mahazo anah. Qu'est-ce que t'as fait? J'ai j'ai dessiné. Quand c'est le un moment nanaovana sary amin'ilay fitaratra kely. Ity zavatra i Antso Martin ity izany dia tena hoe aventure anankiray an, tena continue be dia be ny zavatra afaka tantaraina mikasika ity fa izao rehetra rehetra izao dia noho ianareo an. Ny fiakarako sehatra dia noho ianareo, ny fisehoako télé dia noho ianareo, ny nazahoako poste tamina télé anankiray dia noho ianareo. Ianareo no isaorana amin'ny zavatra rehetra izay mahazo anah. Mbola ho posteko eto ilay juste ilay hira iny fotsiny an, mino sy manantena fa ho tianareo foana zavatra ho atao. Mba afaka an'isa kely ry zalahy aty a. Dia izay izay mikasika an'iny rétroviseur. Eh, mampalahelo aky. Dia izay izay ny mikasika an'ity vlog any Sady Rama. mirifotra ihany aloha. Ilay clip ireny. Misy fofona cochon de lait zany ato anatin'ny fiara. Efa hoe pour nareo tsy mahafantatra fa poubelle mobile anie ity fiara ity e. Zay zany, zay zany fako. Zay zany fako. Matoa entina dia fako zay. Misy mialo. Dia zay zay mikasika an'ity vlog ity niarahana tamin'izy dahy reto. Mandeha fotsiny le resaka e. Ay coucou. Dia mandeha dia. Misy miantso. Vetivety indray aloha e. Dia zay zay mikasika ty. Tsy mety vita mihitsy aloha ty hoe. Marina. Dia zay fa misaboniava dia dia iny Lainga mba- zany. Iny mbo zavatra mbo vitanay zany tao anaty zany asainy reto mihira. Tsara. Nahafinaritra. Tsara feo ah. Dia efa hirotsaka amin'ny efa hirotsaka amin'ny sehatry ny ara-mozika. Zay. Bye bye bisous. Bye bye. Bye bye Paty. Bye bye Felana. Aiza, hita indray zaza tsy hita. Bye bye.